3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho antsika mijery ny fahitalavitra ma-TV amin'izao ora sy fotoana izao ary manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao. Nitondra fanazavana mikasika ny fivoaran'ny fanadihadiana mikasika ny raharaha fikasana famonoana ny filoham-pirenena ny procureur général Landy-Bertine Razafiarovono omaly teny amin'ny birao fiasan'ny Anosy. Raha ny fantatra dia olona 120 no nohenona tao anatin'ity raharaha ity ka ny 12 dia miaramila aperinasa. Vola ravoavy sy tsira Kotorsan. Olona 120 no nohenona tao anatin'ny raharaha Apollo 21 izay fikasana ifofony ain'ny filoham-pirenena ka ny 12 dia miaramila aperinasa avokoa ny 5 jeneraly, roa kapitaine ary 4 manambonahitra lefitra. Ankoatra azy ireo dia zandary sy miaramila misotro ronono 4 malagasy sy vahiny miampy sivily 10 no voapanga ao anatin'ity raharaha ity. Amin'izy ireo dia 420 no nitazomina. Ny polisy sy ny zandarmarim-pirenena no mifandrimbona manao ny fanadihadiana momba ny raharaha Apollo 21 miaraka amin'ny eo anivo ny fampanoavana izay tarihany procureur général Landy-Bertine Razafiarovony. Herinandro mahery taorina ny fisamborana no ny fanitoinana ny filaminam-pirenena tamin'ny fikasana hamono olona ambony eo amin'ny fitondram-panjakana malagasy ka anisan'izany ny filoham-pirenena dia mivoatra be ny toe-draharaha ka izay indrindra no antony anaovana izao fionana amin'ny mpanao gazety izao. Ny 20 Jolay farany teo dia nosamboriny mpitandro filaminana ny olona maromaro ka anisan'izany ny teratany frantsay iray sy malagasy mizaka ny zoam-pirenena frantsay iray. Tamin'ny fizavana ny trano izay nataon'ny mpitandro filaminana dia hita tamin'izany ireto zavatra manaraka reto: vola mitentina 900 millions d'ariary ary dia nogiaza ny vola io niaraka tamin'ny fiara izay nitondrana azy dia fiara patrol sy Nissan Hardbody. Nisy ihany koa tratra tao anatin'izany perquisition izany fusil à pompe calibre 12 iray miaraka amin'ny bala miisa 9. Nisy ihany koa ny sotro saina tsy finday ary fitaovana informatika izay nogiazana. Ny fitsiriana natao tamin'ireo fitaovana informatika izay andreo lehilahy roa izay voasambotra ireo dia nahitana fifanakalozana SMS ary koa antota taratasy maromaro maneho ny fikasan'izy ireo ka anisan'izany ny antota taratasy antsoina hoe budget du projet Apollo 21 izay manazava ny planina stratégique sy politika ary ny sorabola hoentina hamonoana olona mpanao politika malagasy ambony miisa 5 ary anisan'izany ny filoham-pirenena. Hanonganana ihany koa ny gouvernemanta mba hangalana ny fahefana. Hita tamin'izany ihany koa ny mailaka nalefa tamin'ny orinasa mpitrandraka solika iray ho fangatahana fambatsim-bola sy fiarah-miasa. Hita ihany koa ny SMS izay nifandefasan'ireo olona maromaro manana toerana ambony sy olon-tsotra. Ny vaovaoangona rehetra avy amin'ny alalan'ny fisavana ny finday sy ny ango-baovao hafa dia nahafahana fantatra ireo rehetra voasarindritra amin'ity raharaha ity. Hatreto aloha izany dia olona 120 no voasambotra ary natao fanadihadiana. Miaramila sy zandarym-perinasa ny 12 amin'izy ireo izay ahitana jeneraly 5, kapiteny 2 ary manamboninahitra lefitra 5. Nisy ihany koa miaramila sy zandary teratany vahiny sy malagasy misotro ronono 4 izay efa voasambotra ary natao fanadihadiana. Misy ihany koa sivily 5. Amin'izao retenenana izao dia 420 no isan'ireo olona izay natao andromaso ary mbola nohenona atao famotorana ihany koa. Ny pirofo eo am-pelatanan'ireo mpanao famotorana dia miroso amin'ny fahafantarana ireo atidoha izay mikotrika an'ity famonoana amin'ny filoham-pirenena ity. Noho ny fanazarana ny fitsambaratelo famotorana nefa izay mbola ao anatin'ny tanteraka tokoa isika amin'izao fotoana izao dia tsy afaka ny avoaka ny voalazan'ireo natao fanadihadiana. Ny procureur général Landy-Bertine Razafiarovono dia amiantso ny tokony hanajana ny zon'ny voapanga satria raha mbola tsy misy ny didina avoaka ny fitsarana dia tsy mbola voaheloka ny olona iray.
misy ireo miaramila amperinasa ary efa misotro ronono tafiditra amin'ny raharaha Apollo 21 fikasana hamono ny filoham-pirenena. Mikasika io raharaha io indrindra dia nilaza ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard fa mahatoky ny fitsarana ary na miaramila na sivily rehefa meloka dia meloka hoy izy eo amin'ny sariny Tsir Rakotorsan. Ny procureur dia efa nanambara mazava omaly fa misy ireo olona izay aiahina nanao ao an'izany asa ratsy fifohana famonoana ny filoham-pirenena zany dia na miaramila izy ireo na sivily rehefa ratsy dia ratsy fa tsika tsy afaka miteny ninina kory zao satria mbola mpanaovana famotorana mpanao famotorana mbola misy ny fitsarana fa zay meloka dia meloka. Zavatra azo lazaina dia mbola anaty famotorana tsika zao tsika manome matoky ny fitsarana satria ny fitsarana no mamaritra ny rehetrarehetra dia ny miandry ny fitsarantsika. Mankahery ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny sehatra iraisam-pirenena manoloana ny fisian'ny raharaha fikonokononana ifofony ain'ny filoham-pirenena. Anisany nitondra ny teny ny fankaherezana manokana ny avy amin'ny Papa Iray Masina François ho an'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Teo ihany koa ny avy amin'ny filohan'ny Repoblika Demokratika ny Congo Félix Tshisekedi, vola ravoavy sy Tsir Rakotorsan. Manoloana ny fisian'ny raharaha fikonokononana ifofony ain'ny filoham-pirenena manao fanehoana fampaherezana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny sehatra iraisam-pirenena. Taorian'ny fandraisana ny délégation notarian'ny kardinaly Désiré Tsarahazana izay iraka avy amin'ny fiketrahana masina nitondra ny teny fankaherezana manokana avy amin'ny Papa Iray Masina François ho an'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia ny filohan'ny Repoblika Demokratika ny Congo Félix Tshisekedi izay sady filohan'ny vondrona afrikana amin'izao fotoan'izao no nandefa iraka manokana teto Madagasikara. Ny sabotsy faraka amin'ny telopolo ny volana jolay lasa teo no ndraisin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina teny amin'ny lampam-panjakana ny Avoloha ny délégation notarian'Andriamatoa Nicolas Kazadi-Kadima, ministra ny fitantanam-bola ny Congo. Ny délégation izay nitondra ny teny fankaherezana tamin'ny Andry Rajoelina mikasika ny fikonokononana ifofony ain'ny filoham-pirenena malagasy. Anatanteraka fivoriana tsaram-potoana manomboka raha-pitso talata 3 aogositra ny parlemanta rotonta antenimieram-pirenena sy antenimiran-dolona. Tady baovao mahakasika izay. Ivory tsaram-potoana manomboka raha-pitso talata 7 ny volana aogositra ny parlemanta rotonta antenimieram-pirenena sy antenimiran-dolona. Raha ny fantatra dia ny fandiniana ny volavolan-dalàna roa no tafiditra ao anatin'ny fandaharam-potoanan'izy ireo. Ny voalohany amin'izany dia ny fankatoavana ny fifanaraha-piara-miasa amin'ny famatsim-bola amin'ny tetsina $700 izay iarahan'ny Repoblikan'i Madagasikara amin'ny banky iraisam-pirenena. Hodinina ao anatin'ny fivoriana tsaram-potoana ny parlemanta ihany koa ny volavolan-dalàna mikasika ny financement souverain. Everina ihany koa fa ho voaresaka ao anatin'ny fivoriana tsaram-potoana ny parlemanta ny momba ireo raharaha mafana eto amin'ny firenena. Nisan'izany ny raharaha fifohana ny ain'ny filoham-pirenena sy ny olom-panjakana ambony hafa, eo ihany koa ny momba ny fanovana ny gouvernemanta, ny valana retsina Covid-19 sy ny manodidina azy, ny fidinana ny vidin'ny lavanilina ary ny momba ny fiakaran'ny vidim-piainana izay tena maharary ny vahoaka. Ary teo amin'ny 12 andro ny fivoriana tsaram-potoana ny parlemanta izay isokatra rahampitso 7 ny volana aogositra. Araka ny tatitra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia tranga Covid-19 miisa 7 indray no voatsilo omaly tanatin'ny fitiliana miisa 80 ambizato. 13 ireo sitrana soamatsara araka amin'ny 30 kosa ny tranga ahitana fahasarotana. Ary ao avy hatrany indray ny andinindininy mahakasika izay. 7 ny tranga voavoan'ny olona mitondra ny tsimokaretina corona, 13 ny sitrana tsy nisy ny namony ainy, 80 ambizato ny fitiliana vita. Raika amin'ny 30 ny marary mbola ao anatin'ny forme grave. Analamanga tranga vaovao 7, sitrana iraika ambin'ny 10, Matsiatra ambony sitrana iray, Bongolava sitrana iray. Ho an'ny faritra Analamanga manokana, Ambohitra Atrimo tranga vaovao 3, Antananarivo Atsimondrano tranga vaovao iray, Antananarivo Avaradrano tranga vaovao 2, Antananarivo Renivohitra tranga vaovao iray. Chez S Atelier, commandez votre spéciale coiffure. S Atelier 100% Vulgas Création.
Téléphone 032 02 897 58. Facebook spécial couture coiffure. Changez de look facilement avec la création spéciale coiffure. Nahazo klinika mobile fahatelo isahana ny fitsabonana ireo vehivavy any amin'ny toerana lavitra amin'ny tokamonina any amin'ny tapany atsimon'osiny ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay avy amin'ny gouvernemanta japonais. Fa ny alohan'ny zorana tany amin'ny atsimon'osiny dia nijanona teo amin'ny komuna ambanivohitra Bongatsara nizaha fahasalamana ireo vehivavy tao an-toerana ity klinika mobile ity. Olona njato ny tao amin'ny komina ambanivohitra Bongatsara no nisitraka fizaha-pahasalamana maimaim-paona ary nahazo fahalalana mikasika ny fandrindram-piterahana ny fahasalaman'ireny ary ny fizaha-pahasalamana amin'ny ankapobeny omaly nandritra ny fandalovan'ny klinika mobile fahatelo izay nomeny ny gouvernemanta japonais any ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Ity klinika mobile ity izay azo ny faritra Atsimon'osiny izaha fahasalamana ireo vehivavy any an-toerana dia ny faritra Androy, Anosy ary Atsimo Andrefana. Tonga teny amin'ny distrikana Atsimondrano araka izany ny ministra ny fahasalamam-bahoaka sy ny mahasoavy japonais miasa sy monina eto Madagasikara. Anatsara ny fisitrahan'ny fahazoan'ny mponina fizaha-pahasalamana mikasika manokana ny fahasalaman'ireny ny fandrindram-piterahana any amin'ireo toerana lavitra andrina any Atsimon'osy. Ireto araka izany ity klinika mobile ity izay ahitana ekografia ary isany hosan'ity klinika ity manokana ihany koa ireo vehivavy rovotra tataviana na tratra ny aretina mamanilava. Ity aretina ity izay mpahazo ireo vehivavy bevoka loloatra. Ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny UNFPA no miantoka ny fitsabony. Nahazo famatsin-drano fisotro madio mandritra ny taona ny Tobomasina Akaramalaza. Fiara-miasan'ny ministeran'ny rano, fanadiovana sy fidiovana sy ny JIRAMA ary notoanan'ny fiadidian'ny Repoblika Malagasy sy ireo malala-tanana vitsivitsy no nahatotosana izany. Marihana fa vahaolana vonjimaika ihany no napetraka aloha amin'izao isa-taona izao. Efa vita ireo foto-drafitrasa lava-drano manara-penitra vitsivitsy izay efa ampiasain'ny mponina ao Ankaramalaza amin'ny andavanandro ary efa andala ny fanamboarana matanjaka izay itsonjovana ny fidanganan'ny fampiasan-drano amin'ny fotoanany isa-taona. Efa niantoerana ny orinasa izay anatanteraka ny asa izay atomboka tsy ho ela. Nitondra ny anjara birikiny amin'ny fampiroboroboana ny asan'ny sampana mpamonjy voina ao Tanjombato ny Fondation Groupe ADP izay nosoloan'ny Ravinala Airport Satena. Nahazo fanampiana ara-pitaovana araka izany ny mpamonjy voina sy ny corps médical ao an-toerana. Fanady Adina. Nisitraka fanamina misy 570 ny sampana mpamonjy voina eto Tanjombato ny Ravinala Airports izay misolo tena ny Fondation Groupe ADP miara-miasa akaiky amin'ny mpamonjy voina ADP sy ny Aviation Sans Frontières no nanolotra zany fanomezana ara-pitaovana zany. Ahitana parka ho an'ny mpamonjy voina miasa amin'ny seranam-piaramanidina, t-shirt sy polo fisoroana aitrano, polo fohy-tanana sy lava-tanana, short ary pataloha izany. Ao anatin'izay asa sosialy izay hatrany dia nahazo fanamina misa 770 avy amin'ny Ravinala Airport ihany koa ny corps médical ao Tanjombato ary ahitana veste sy chemise zany. Nilaza ny tompon'andraikitra ao anivon'ny Ravinala Airports Ramatoa Felana Ratsimbazafy fa tsy voafetratra eo ny asa sosialy izay ataony fa maro ireo hetsika sahala amin'izao mbola kasaina ho tanterahina indrindra ho an'ireo ankolafy miasa mivatana ho an'ny vahoaka. Manany isin'ny fanodikodonam-bolam-panjakana ao amin'ny komuna ambanivohitra Befotaka Avaratra, distrikana Analalava, Ramatoa Jacqueline Tobany, trésorière comptable ao anivon'izany komuna izany. Efa nidina tany an-toerana ny Bianco anao fanadiadiana saingy tsy tafahoana trano tamin'ireo olona ayahiana. Andao arahana ny fanazavana ity Ramatoa Pitahiry vola ity. Ny zava-misy ato amin'ny commune rurale Befotaka Nord zany ny tegna mampalahelo dia ny fanodikodinana ny fitaovam-panjakana sy ny volam-panjakana ataony ben'ny tanàna sy premier adjoint au maire ary ny secrétaire particulier. Izany hoe zany ny ordinateur ohatra alefa any amin'ny premier adjoint any an-tragnony any ny ordinateur ampiasany
ampiasainy secrétaire particulier de taratasin'ny commune ihany koa no entigny agny antragnon'ny premier juin ihany ampiasagna iregny ordinateur regny ka igny zagny anaovany premier juin fitadiavam-bola ho any izy rery ihany na ny asan'ny commune aza ataondreo am'izany mbola amohana facture indray mbola facture commune ihany koa no mandoa iny facture iny de eto koa zany ny écran plat entigny agny antragnony bentanagna zany ny écran plat angalagna vola 500 isaka ny pijery-bolina ka igny zagny tsisy miditra agnatin'ny commune kitapom-bolan'ny commune fa agny anty bentanagna ihany ho an'izy rery ihany ny vola miditra amin'izany eto koa zany miditra amin'ny fagnodikodignana ny volam-panjakana ohatra zany ny droit de port izay efa nisy fidiram-bola teo aloha kanefa najanogna de nampiasa reçu karazagna facture reçu fosiky zegny ampiasaindreo agny ahodigny an-tany hafa zany le vola fa tsy miditra aty amin'ny kitapom-bola amin'ny commune de ny location de magasin de stockage koa tsy miditra aty amin'ny kitapom-bolan'ny commune toraky zany koa ny droit de fourrière iregny zavatra jiaby zany ahodigny ndreo an-tany hafa agny mio koa zany ny hetra sohala amin'ny hetra an-tany takiny secrétaire particulier io zany ny hetra an-tany de veo ho an'izy rery ihany fa tsy versegny ato amin'ny commune magnoloagna ireo zavatra reo zany mampita aminareo ambaratonga ambony fa tegna mba miangavy anareo hijery akaiky matetiky izay aty fa raha mbola io fitantanana goragora io ny zavatra hiseho ato tsisy ny fampandrosoagna ato amin'ny communenay kanefa rango tamy 2009 efa nahazo commune pilote ity commune rurale Befotika Nord tika zany ny zavatra mampalahirika ampiteny aminare zany zavatra zany raha tsisy ny fampiatoagna izany fitantanagna goragora izany tsisy fampandrosoagna mihitsy ity commune rurale Befotika. Nisy sabotsy teo no notokanana ny tranopokon'olona vaovao tao Mangamila lasa moderna ary nanova ny endriky ny tanàna ny fisian'ny fotodrafitrasa toy izao nambaran'ny gouvernoura Hery Rasoamaromaka nandritra izany fitokanana izany fa tsy misy intsony ny distrika sy commune adino eto amin'ny faritra Analamanga. Tsisy intsony ny distrika sy commune adino eto amin'ny faritra Analamanga io nambaran'ny gouvernoura Hery Rasoamaromaka nandritra ny fitokanana ny tranopokon'olona vaovao tao Mangamila ny sabotsy teo ary mitohy hatrany ny asa fampandrosoana tanterahany faritra Analamanga. Makahery ny filohan'ny repoblika sika amin'ny asa sy adiny andraikitra izay zany Andriamanitra miaro azy ary Andriamanitra marory lalana azy mba afahany manome hery azy indrindrandrindra afahany manatanteraka ireo velirano izay nataon'ny filohan'ny repoblika ireo. Araky ny velirano zara baikina amen'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina dia zao hoe tsy misy koa ny commune adino atao anatin'ny distrika rehetra manerana Madagasikara indrindra atao anatin'ny distrika atao anatin'ny faritra Analamanga izay andreketako fa tsy maintsy isy fotodrafitrasa ary rehefa tonga ny fotoana 2023 izay mampakofotra ny mpanohatra fotoan'izao tsy anao propaganda izara t-shirt nanao izany tsontsika fa hitanisa kosa n'ireo zava-bita izay nataon'ny filohan'ny repoblika. Ny taona 2019 no niorina ny tranopokon'olona eto Mangamila efa simba tanteraka ny fotodrafitrasa mitatina 420 tapitrisa ny teti-bola nanaova ny faritra Analamanga ny asa fanavaozana ny tranopokon'olona ny Mangamila lasa moderna ary nanova endrika ny tanàna ny fisian'ny fotodrafitrasa ary nakasitraka ny ezaka natao ny mponina tany amin'ny toerana. Mahafinaritra ny mijery ny fotodrafitrasa vita satria mahavelom-pahana tenàna ary mahavelom-bola amin'ny fampandrosoana fa dia zavatra irina isangatanay zany moa zany zany hoe mba hisy ny fampandrosoana amin'ny faritra rehetra manodidina ny commune Mangamila mba tsy hijanona eto ihany fa mba ao koa izay commune Fanila rahavavy eo amin'ny faritra Atsimo ao Akazondava ao dia mangataka izay fotodrafitrasa mba azo asa ny tanora rehetra izay tsy anasy dia ny asa fampandrosoana rehetra zany mba irina isangatanay mba hisy hitan'ny fanjakana zany zay aty amin'ny commune ambanivohitra aty dia ao aminay faritra
zay moa zany faritra manodidina fanela commune aty fa tsy dia mbola tsisy jiro ao amin'ny fokontany isany miranirana tsy dia mangataka izay mba hisy fotodrafitrasa amin'izany. Raha ny fantatra dia ho avy amin'ny herinandro ty ao Mangamila ireo fitaovana fanamboaran-dalana avy amin'ny faritra ankoatra ny fanamboarana fotodrafitrasa nalaza ihany koa ny governorana Analamanga fa vaindohan-draharaha ho an'ny faritra ny fampiroboroboana ny sehatry ny fambolena isy ny tosika manokana entin'ny faritra amin'ny famokarana ny katsaka sy soja eto Analamanga. Ho an'ny fambolena sy fipina za io ny tena antony lehibe sy ny fampatrona araka ny tenin'ny solombavambahoaka teo dia tsy maintsy mijery kokoa ary isorana ny ministera satria nameny an'ireny masom-bolona eny ary mbola izavatra maro betsaka koa ho atao mba handrindrana ny fambolena satria hitantsika avy any an-dalana makaty zao tsika be da be ny loha azo volena isan'izany ny katsaka ny soja zay ho ataony faritra Analamanga faindohan-draharaha amin'ny fanatanterahana zany hoe atao amin'ny faritra Analamanga zany dia mboly katsaka mboly soja daholo ireo commune rehetra eto amin'ny faritra Analamanga dia ampina izy ireo masom-boly efa hita koa ny lalam-barotra anray an'ireo vokatra izay vokarin'ireo tantsaha ary izy voka zany ao anatin'ny fotoana foly. Nandritry ny fandalovan'ny governorana Analamanga tao Mangamila dia nisy ny fanolorany masom-boly ho an'ny mponina nitsidika arinan'olatra fampitaovana toy ny godoro ho an'ny hôpitaly tany an-toerana Era Somarmaka ary tsy adino ny nanolotra fanomezana ho an'ireo mpianatra valimianadavoalohany tamin'ny fanadinana CPE tao Mangamila. Nahazo cyber école ahafahan'ireo mpianatra manovo fahaizana amin'ny ahitao arakajy mirindra ny sampam-piofanana fanamboarana lakana sy sambo eto Mahajanga. Notanterahana ny asabotsy teo ny fitokanana ankilan'izay mpianatra miisa 500 navita fiofanana arakasa no notolorana diplôma ihany koa. Norbert Kotomalala. Fiaramiasan'ny Ministeran'ny Fampianarana Teknika sy ny Fanofanana Arakasa, ny UNESCO ary ny Telma dia nitokanana ny asabotsy teo amin'ny fitoerana fanofanana mpianatra anamboatra lakana sy sambo eto Mahajanga ny cyber école. Ato amin'ity toerana ity no hanovozan'ireo mpianatra ny fiainana ny ahitao arakajy mirindra mba hahafahan'izy ireo manitatra ny fahaiza-manaony. Amin'izao fotoana izao moa tsika dia miditra anatina atao hoe économie bleue ary tokony ho trandrahan'ny vahoaka malagasy ny harena voajanahary ny anatin'ny ranomasina ary anisan'ny fitaovana anankiray ny fampiasana ny lakana ary ny fitoerana hitantsika eto zany dia fanamboarana fampianarana sy fanofanana amin'ny fanamboarana lakana izay atao amin'ny alalan'ny fibre na amin'ny alalan'ny hazo koa. Izy io zany dia tsy maintsy ampiarahan'ny ministère amin'ny politika fambolena hazo fa ny tanjona amin'io zany dia hoe ny tanora rehetra izay te hisehatra amin'io économie bleu io ka mila fahaiza-manao mikasika ny fanamboarana ny lakana manaraka ny norme sy ny écologie dia azo atao ny manofana azy ato ary na hatrany amin'ny faritra atsimo na hatrany amin'ny faritra avaratra dia raisina ty daholo zany hofanina mba hahafahan'ireo mamboatra lakana hivelomany eo amin'ny fiainana. Namafy ny Telma mpiara-miombinatoka amin'ny ministera fa vonona hatrany izy ireo hanohana ny tanora malagasy. Anisan'ny tanjona himasonay eo amin'ny Telma dia hanome sy hametraka ny fitaovana sy ny teknôlôjia vaovao rehetra mba ho fitaovana ahafahan'ny zaza malagasy hanovo fianarana. Miaraka amin'izany ny famporisiana azy ireo hiroso bebe kokoa amin'ny fianarana sy ny fifehezana ireo fitaovana sy teknôlôjia mba ahafahany misitraka ny tolotrasa mifanaraka amin'izany. Reharehanay eo amin'ny Telma no milaza aminareo ankehitriny fa anisan'ny mahay sy mamiratra ny teknisianina malagasy ary mitondra traikefa lehibe ho an'ny vondrona action izay mitantana orinasa maromaro aty Afrika. Reharehantsika zany. Nandritra ty hetsika ity ihany koa no namoahana ireo mpianatra miisa 500 na vita fifanana arakasa avy amin'ny sekolim-panjakana sy sekoly tsy miakina eto Mahajanga. Araka ny nambaran'ny tompon'andraikitra dia afaka miatrika asa avy hatrany ireto mpianatra ireto taorian'ny fahazoan'izy ireo ny mari-pahaizana. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany. Anatanteraka fivoriam-be iarahana ireo manana petrabola eo anivon'ny kompania Air Madagascar amin'ny 12 Aogositra ho avy izao. Olona 12 no naratra vokatry ny fifandonana camion sy taxi borosy teny atsimon'ny Vohiposa Ambohimaso.
anaty tosa fivoriam-be iarahany ireo manana petraboly ao anivon'ny kompania Air Madagascar amin'ny fa 12 ny volana aogositra ho avy izao. Anisany hodiniana amin'izany ny mikasika ny fampiodonana n'ity kompania nasionale ity izay nisedra olana tokoa vokatry ny fisiany ny valanaretina Covid-19 sy ny fampiatony ireo sida na iraisam-pirenena. Olona araka 20 no naratra vokatry ny fifandonana camion sy taxi brousse teny atsimony vohiposy Ambohimahasoa potika tanteraka ny lohan'ilay sprinter. Tsy nisy essuie-glace ity farany ka tsy natazan'ilay camion teo Piolahana noho ny andro nanerika. Ifanomena fitsaboana ao amin'ny hôpitaly ao Vohiposa ireo naratra. Taxi brousse 4 nanao anjiany kosa no nitoran'ny Jiolao Maliala teny amin'ny lalam-pirenena faraka 20A izay mampitohy Antsampana na Vatomandry ilaka Esta Mahanoro teo Ambomiadana anelanelan'ny ilaka sy Tsarasambo no nitrangany ity fanafiana ity vaky ny fitaratra tamin'izany. Tovolahy iray 13 taona nitratra ny zandary ny fokarongony teny Somanandrariny Ambomangakely Omaly. Nanoro vehivavy iray 14 taona izay fividianandrongony eny Ambomahitsy izy. Rehefa nataony fikarohana dia hita ny tranon'ilay mpivarotra rongony ary mbola sarona tao an-tokotany ny fototra rongony vitsivitsy naniry. Nisy efa voafono atao an-trano. Efa misokatra ny fanadihadiana ary eo mpikarohan'ireo namany ny mpitandro ny filaminana. Natao riny fanomezana fitaovana ilain'ny ankizy amin'ny fiainana andavanandro dia tonga nitondra kilalao maro samihafa ho an'ireo zazakam-boty tezainy eny amin'ny akany Ambatolampy indray ny orinasa Randong International Development Sarla. Kilalao izay ampiasain'ireto ankizy mandritra ny fialan-sasatra rehefa avy navita ny taom-pianarana 24 raika 24 izay nazahoan'izy ireo vokatra tsara na teo amin'ny fanadinana an-dakilasy na ara-panjakana izany. Mpivady nitaingina kodiaran-droa no niaran-doza teny Manjakandriana. Matsitra drano ilay lehilahy nitondra ny moto, ilay vehivavy kosa dia namoy ainy teny amin'ny toby pasalamana. Mpivady nitaingina kodiaran-droa no niaran-doza ary namoy ainy teny Manjakandriana. Raha nambarany Anatrymaso dia nisongona camion lehibe mpitondra conteneur irety ity motoscooter ity feno lavadavaka nefa amin'ny lalam-pirenena faharoa ka latsaka tao anaty lavaka izay nisy rano no ny orana ny kodiaran'ilay moto ka tsy voafehiny intsony ny familiana. Ny lalana koa mandomando no mamasipasika n'ireo mpivarotra fasika amoron-dalana ka dia nianjera tao amban'ilay camion izy mivady ary maty tsy tradrano ilay lehilahy nitondra ny moto. Ilay vehivavy kosa dia namoy ainy teny amin'ny toby pasalamana raha ny fanampy-baovao azo. Io dia telefone aloha dia fahafantarana anazy hoe iza na iny. Antsoky io. Anizy? Alle ratsoky, alle rakany. Maninona mora karaha-masina olona? Masina rakany izy. Dia pas le camion avy any dia tsy nanapohan'ilay lavaka mety hoe vahiny izy dia tsy zatra n'ilay lavaka dia nianjera niripy tamin'ilay fasipasika le moto dia lasa tao ambanin'ilay camion arina ny lohan'ilay voahitsaka n'ilay pneu arina zany ny lohan'ilay mitondra moto roa no mitondran'ilay moto. Lasa nentina any amin'ny hôpitaly fantatra hoe ahoana fa naratra fotsiny dia lasa nentina any amin'ny hôpitaly. Anisany mahatonga ny loza amin'ny lalam-pirenena faharoa ny fampitehan'ny lalana hoy ireo mponina eny an-toerana. Raha ny fahitan'ny olona eny an-toerana dia vahiny izy roa ireto ary mbola tsy zatry ny lalana iny ka dia noheverin'izy ireo fa marivo ilay lavaka izay tamin'ny arabe ka nahatonga azy ireo ny anjera. Nisokatra androany ny fitsarana miaramila ho an'ny eto Antananarivo. Raha ny hita teny amin'ny kianjan'ny Betongolo ny maraina teo dia navitrika ireo tanora nanantanteraka izany. Vao maraina dia efa maro tanora lasivavy nitandahatra teto amin'ny kianjan'ny Betongolo anatanteraka ny fitsarana miaramila. Ny fanatanterana ny fitsarana miaramila izay nambara ny ministra ny fiarovam-pirenena fa zava-dehibe ho an'ny firenena ahafantaran'ireo tanora afaka antsoina hiaro ny tanindrazana. Zavatra ngezabe zany ho an'ny firenena malagasy afatsika mahafantatra hoe firy ireo tanora lasivavy feno taona araka ny lalàna izay tafiditra anaty atao hoe réserve. Raha sanatria misy zavatra mitranga amin'ny firenetsika zany dia mahafantatritsika hoe manana tanora malagasy zao etsy afaka manao miaramila na rehefa misy ny ilanan'izany eto amin'ny tany sy fanjakana. Ny faharoa dia fitiavan-tanindrazana ihany koa zany satria zany atao hoe mitsara miaramila zany olo-pirenena aloha voalohany indrindra
olona malagasy citoyen moa mozy ny teny frantsay a olo-pirenena zay tia tanindrazana zay mijery ny firenena malagasy ny firenena malagasy satria itsika malagasy no miaro ny tanindrazantsika malagasy izay ny zava-dehibe koa anatin'izany a ary ny fahatelo zay isaorako betsaka nreto tanora reto dia vao maraina izy zao dia vao tonga hitanareo fa misy mitondra zazakely ao misy sembanao nefa zay tsy nahasakana andrareo zany a manao ny adidiny ary zany dia endrika anankiray ilazantsika fa tiatsika ny tanindrazantsika ary malagasy dia tian'ny Madagasikara. Ny zatovolahy sy vavy feno 7-20 ka hatramin'ny 1 taona no afaka mitsara miaramila aorian'ny fitsarana miaramila dia misy ny karatra maitso azon'izay niatrika izany ho fanamarinana. Ilaina ilay izy ohatra hoe misy zavatra ilaina amin'ny asa zany tenen'zareo dia tsy maintsy manao ohatra konkoa hoe mba sendra mba misy faniriana ny arinany hoe ho any ivelany dia ilaina ilay izy tsy maintsy karakaraina tsy maintsy ilaina amin'ny dossier izay ngamba. Nefa tsy hoe voantsy miaramila dia anao? Raha hoe voantsinao anao an'ilay anina dia anao? Hoe volontaire anao firenena mety tsy vonona ngamba. Tsy hoe tsy vonona firenena ve tsy ho tiana fa arakaraka. Mandrisika moa zany satria fikarakarana taratasy rehetra tsy maintsy miainga amin'ny carte vert ohatra hoe passeport, fanadinam-panjakana. Izay aloha ny antony voalohany. Ny ambiny moa manaraka ihany ohatra hoe ny fitiavan-tanindrazana, marika fitiavan-tanindrazana satria ao amin'ny lalàna velona tsy maintsy hoe tokony anatanteraka ny fisarana miaramila ny tanora rehetra na lahy na vavy 20 taona miakatra ka hatramin'ny 30 taona. Izay ny antony zany dia manatanteraka ny adidy satria tanora. Raha santrina zany hoe voantso am'ilay anao le miaramila dia anao sasy anao? Raha anao sasy anao raha anao an'izay vonina anao raha hoe anao voantso? Vonina anao miaramila raha hoe voantso? Vonina ka vonina satria antso le izy ary adidy tsy maintsy tanteraina raha ohatra hoe voantso. Ho an'ny eto Antananarivo dia ny alatsinainy hatramin'ny alahady mandritra ny volana aogositra no anatontsana ny fitsarana miaramila no mariana avy amin'ny fitalehana ny fanompo-pirenena sy fiandry fa azon'ny olona iray ataony mitsara miaramila amin'ny toerana izay misy azy eny na dia vahiny sendra mandalo aza ary tsy misy ny fisoratana anarana mialoha. Rehefa tsy nisy tamin'ny taona 2024 dia iverina indray ny hetsika festival Somaro izay ho tanterahana any Nosy Be ny 20 ka hatramin'ny 20 aogositra ho avy izao. Artista sy mpanakanto manana ny maizy azy avy any Afrika sy eto an-toerana no hanafana izany ankoatran'ireo fanentanana isan-karazany. Angotraka ny andian'ny fahavalo amin'ny hetsika festival Somaro izay ho tanterahana ny Nosy Be ny 20 hatramin'ny 20 volana aogositra ho avy izao araka ny fampanantenana nataon'ny mpikarakara. Vahiny goavana andrasana amin'izany ilay mpanakanto avy any Congo i Nosy Be izy araka amin'ny Goulam mpanakanto sangany aty amin'ny kontinanta afrikana ireo. Ankoatra izay nefa dia eo ihany koa ireo artista manana ny maizy azy avy eto an-toerana toy ny Basta Lion, Big MG, Diorce, Stéphanie, Mil Clément ary koa ny Tarika Ambondrona. Ho hafakely ny hetsika rehefa tsy nisy tamin'ny taona lasa noho ny valanaretina Covid-19. Ny Somaro avapany nitombo tamin'ny fankalazana anniversaire ny groupe Wawazi. Ny groupe Wawazi niformy tamin'ny 2003. Izy nianovoana nanaovako spectacle atao Nosy Be. 2004 zany zay fety anniversaire voalohany tamin'ny gymnase. Zany hoe zany zavana tsika tamin'ny nandeha groupe nagava pitily batera en place fontaniky Dr JB anakely zany tamin'izay. Anao ma izy koa dia hitrisitra mozika tsy maintsy atao hevitra izy ny tanàna avianao tsiniky. Zany namoaka album zany 2002 zany namoaka album voalohany 2003 zany nanao test tamin'ny anarana nakany. Ny programantsika zegny Somaro tamin'ny taona tsisy iarahantsika mahalala zavatra nisy natao firenena fa rehefa ny fanjakana lalana antsika tamin'ny taona toy nampaharitra avaratra sy asisisy nafaka manao événement ny artiste dia zay tato amin'ny comité d'organisation nidrika hoe aloha sina aloha sina Somaro hoe mba anintona ny amelomasony ny zavakanto
sy ny tombisy kokoa nosbe vy satria nosbe 80% nosbe megny amin'ny tourisme dao nefa rehefa tsisy tourisme ny frontière fody sahirana ny boka nosbe dia nieritrery zay tapote d'autorisation hoe asiana somaromba ameno maso ny tourisme atao anatiny sy ny zavakanto rehetra rehetra otrotry zay zany ny ankapobety azareko amina rosotra koa ny mba be dia be ny artiste atao amin'ny somaromba misy groupe amin'olona misy ohatrany Stéphanie BKMG Madmatsa Pascalalone be dia be ny artiste rehetra mety anaty dia misy artiste international ohatra Golama sy Nosby iny artiste international tsy kampony. Ankoatra ny fampisehoana sy ny karnavala dia isy ihany koa ny fanentanana iarahana amin'ny orinasa mpifandraisan-davitra Telma izay mikarakara hetsika ara-panatanjahantena toy ny course lakana, ny morengy, ny beach soccer, ny baolina kitra ary ny hazakazaka lavitrezaka. Lokatra amin'ny iray tapitrisa ariary no zaraina amin'izany. Tsy adino ny summer theme izay isy fanentanana isan-karazany ihany koa toy ny zumba, ny colorful, ny fifidianana miss Mister ary showcase iarahana mitarika diocèse. Mpiazakazaka manodidina ny zato teo avy amin'ny likim-paritra 12 no nandray anjara teo amin'ny fiadinany ho tompon-dakan'i Madagasikara teo amin'ny semi marathon 20 kilometatra 7 sy ny 10 kilometatra. Fifaninanana izay no tanterahana tany Mahajanga ny sabotsy tolakandro teo. T-shirt Telma, t-shirt Viva, look avy amin'ny chez tranquille Mahajanga. Noporofony mampitsotsy mpiazakazaka avy eo amin'ny Kospenina Boeny fa mbola izy ny sangany eo amin'ny hazakazaka lavitrezaka semi marathon 20 kilometatra sy 7.90. Teto anoloan'ny banky foiben'ny Madagasikara no niainga ny hazakazaka tamin'ny 3 ora tolakandro. Vao niala 200 metatra ny fiaingana dia efa nisitaka ny mpifaninana tamin'ny mampitsotsy. Nanomboka teo dia nandeha irery izy tsy nisy mpaneringelina. Filizansa sy Oblalaina no nanaraka azy akaiky saingy tsy hafananoatra noho ny hafanana be loatra teto Mahajanga. 2 ora sy 9 minitra no namin'ny tany mampitsotsy ny 20 kilometatra sy 7.90. Laharana faharoa i Rivosoa Oblalaina avy eo amin'ny Kospenina Nalamanga 2 ora sy 12 minitra sy 4 sekondra ary laharana fahatelo i Fidèle Rambelson avy eo amin'ny Kosfa 2 ora sy 4 minitra sy 3 sekondra. Sarotra ny andresan'ny mampitsotsy eto Mahajanga. Dia ankapobeny zany tena course zany aloha tsy niady le course satria Zalatanarivo ndraiky Fitirabe toesandro somary mafimafy le toesandro satria Mahajanga mafana dia Zalareo somary sahirana fa le course aloha tena norombandy fa fagnomanana avao zany somary niampy le fagnomanana fa dia averimberiko zany le fanohana zany tsy ampy tokony navita zavatsy tsara zao tsika zao za asa ratsy satria le fagnomanana zany tsy ampy tena tombo androany ty zany le toesandro tena mety amako toesandro ndraiky lalana mety amako satria lalana io anao kotelemasa andavanandro zay le nahavitako somary tsara am'le semi marathon tao androany zao le fagnomanana le fagnomboko am'izao tsika fa magnomany zilizily 2023 io fa miantegna tsika amin'io fa double mandaidoro tsika amin'io satria semi marathon 10 km andro atao amin'io fa ohatsy zany magnataka ny fagnampiana manomboko am'izao hagnomanana le zilizily 2023 io fa tsy moramora magnomana io fa teriny mapy manomboko am'izao fa magnomana. Rasonirina Natalia avy ny Kam Mahitasy no voaositra tompon-dakan'i Madagasikara 2 ora sy 20 minitra sy 20 sekondra no namitany 20 kilometatra sy 7.90. Laharana faharoa Rabe mihoatra Olivava amin'ny Kospenina 2 ora sy 17 minitra sy 12 sekondra ary laharana fahatelo Rasolonjanahary Ema 2 ora sy 20 minitra sy 1 sekondra. Notoloran'ny Telma 5 hetsy ariary avy ny laharana voalohany teo amin'ny semi marathon lasy vavy ary 3 hetsy ariary ho an'ny laharana faharoa ary 2 hetsy ariary ho an'ny fahatelo. Samy nahazo loka ihany koa ny teo amin'ny 10 kilometatra. Tontosa araky ny tokony ho izy ny fiadinany ho tompon-dakan'i Madagasikara teo amin'ny semi marathon teto Mahajanga hoy Ramatoa Norolalao Ramanantsoa filohan'ny FMA fa nadiadiana irana amin'ny Norbert Kotomalala.
zavatra sogadana mampisaosy mbola mitondra ny laharana voalohany mbola valeur sûre fédération zany mampisaosy amin'ny semi-marathon fa ny zavatra surprise nafinaritra be ny sogadana dia misy tovavy avy any Miarinarivo mbola cadette koa ary izy nandresy tamin'ny semi-marathon zay zao ny zavatra mahafinaritra tamin'ny semi-marathon zany hoe la relève est assurée zany ny azo lazaina ny eo amin'ny vehivavy Nathalie moa ny anarany a dia manantena fa amin'ny jeu des îles zany tsika tena fa manana soutien manantena koa mareo zay efa matanjaka hatramin'izay mba hietsara koa performance ny fa ny tena nafinaritra koa dia mitovavy miarina mitoyana dia ny championnat de Madagascar fedina tombodaka Madagascar eo amin'ny piste zany hoe eo amin'ny stade na Larbine anaovana azy fa eo moa mbola misy sombina tartan tsy maintsy eo ihany no atao dia hiakatra eo Antananarivo manomboka ny 27 28 29 août sy 3 4 5 septembre ny ligue efatra ambin'ny folo miaraka ny section telo avy eo Laval Nosy hiady ny amboarany tombodaka Madagascar eo amin'ny taranja athlétisme mariana moa fa mandritry ny championnat de Madagascar io misy formation maromaro atao misy formation any officiel technique dia misy formation koa ho an'ny entraîneur hors stade zay zany zavatra iseho mandritry ny championnat io satria ararotina le fisian'ny ligue rehetrarehetra sy misy ny entraîneur ary zareo dia mba amena formation ry zareo zay zany zavatra iseho izany moa tsy maintsy iomanana amin'ny Jeux des îles en 2023 si indrindrindrindra koa isy ny Jeux de la francophonie isy ny Jeux africains ary ny championnat d'Afrique koa manantena koa fa isy atletantsika mba ho tafakatra avoavy eo amin'ny sehatra afrikana dia iny vaovao ara-panatanjahan-teny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany misaotra ihany koa ny spécial couture et coiffure amin'ny fikarakarana ny taovolo izay hitanao eny manakambahiny eny io toerana anankiray io misaotra indrindra felomadoko 3X nanolotra anao teo ny vaovao